Ampifaliana trano, tompoko klasy, tompoko vavy no alorany miarahaba ato anatin'ny fandaharana ny zoka amin'ity alina ity. Entona ihany koa dia miarahaba antsika vehivavy rehetra na tratra ny fetin'ny vehivavy, izany hoe ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy tamin'ny fahavalo ny volana martsa 2020 teo, ary iompana indrindra amin'izay hoe fanamariana ny andron'ny vehivavy izay ny fandaharantsika amin'ity anio ity. Ka iresahantsika ny mahakasika ny vehivavy sy ny fananantany, irahana amin'ireto vahiny lasaina ireto sy namana soava Andriamaritafika. Terany fiarabara toplasy tokovavy, faly zay miaraka aminao amin'ny alalan'ity haino aman-jery vehivavy ity amin'izao alin'izao. Fandarana ny zoko izay fanaraka ao izaky ny talatalina tako izao no fampitaonantsika indray, ary ny lohahevitra izay nosafidiana ho amin'izao alina izao dia izay ny vehivavy sy ny fananantany izay. Namana farazafina velona no anolotra ireo vahiny amintsika noho izany. Amin'ny hoe fankalazantsika ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izay, dia vehivavy ireo nasaina atao anatin'ny fandaharana amin'n'ity anio ity izy ireo izay misehatra eo anivon'ny sampandrarahany fananantany sy ny sy ny fandrefesantana, izay ahitantsika ny ramatoa Rafalomanana Rindra, adjoint au chef circonscription domaniale et foncière avaratrano, ary avy ato amin'ny ilany avato indray kosa Raoely Arimanana Tsiriena Nomenjana Hary, izay adjoint au chef circonscription topographique avaratrano ihany. Izy ireo izany no iresaka amintsika ato anatin'ity fandaharana ny zoky ity, ary ifampitafa amintsika mahakasika an'izay lohahevitra izay hoe ny vehivavy sy ny fananantany. Izy ireo araka ny fanambara to dia mpisehatra amin'izay hoe sampandrarahany fananantany sy ny fandrefesantany izay. Manahoana ny ainanareo amin'ny hoe vehivavy ianareo no misehatra eo an'izany sampandrarahany fananantany sy ny fandrefesantany izany, satria atreto aloha raha ny fitarainana voaray isany mbola tena olana sedrainy olona ary miteraka ady ny anivon'ny fiarahamonina eny ny resaka fananantany. Nareo izany iza misehatra eo anatin'izay hoe fandaminana izay. Manahoana ny asanareo amin'ny fanatanterahana izay? Faly miarahaba anareo mpanoritra fandaharana, dia faly miarahaba ny namako, dia faly miarahaba ny mpijery any an-tokantrano. Ho anay manokana ohatra ho amin'ny topo ny zavatra tsapako aloha izany dia mbola vitsy ny vehivavy amin'ny isan'ny mpiasa izany. Vitsy kokoa ny vehivavy indrindra ho an'ny ingenieur. Raha atao tsotsotra izany ny salanisa dia eo amin'ny ray ampahefany angamba ny vehivavy. Mipiasa amin'ny akapobeny kosa nefany mety hoe mifanahatsahana nisa, mety hoe misasaka eo izany lasi ny vavy. Inona mety mahatonga an'izay hoe vitsy ny vehivavy misehatra amin'ny lafin'ny fandrefesantany izay? Ny resaka topografia izany amin'ny akapobeny ny lehilahy ny tena liana anazy tamin'ny tany aloha, dia efa taty aoriana efa nitsangana ohatra zao ny efa nandeha izany lalàna fametrahana géométrie expert ohatra izany tamin'ny 2011 dia izay vao somary ny roborobo na teny amin'ny fianarana ara izany misokatra ho an'ny lasin'ny vavy le fianarana, dia nazoto ny vehivavy. Dia na mazoto ara nefa ny vehivavy mbola kely kokoa ny isany izany mihoatra ny lehilahy. Mety hoe sarotra ve le asan'ny fandrefesantany? Mila kajikajy ve mahasarotra azy, sa hoe le misehatra ao anatiny mihitsy ny sarotra amin'ny hoe fidinana ifotiny an'izay? Le izy angamba tsy tena hoe fahasarotany fa fitiavana, lohatantsika hoe fitiavana, izany hoe manintona kokoa an'ny lehilahy ny any amin'ny fandrefesantany ohatra noho ny vehivavy. Hitodika avy ato amin'ny avy eo anivo ny sampandrarahany fananantany, manahoana ny fiainan'ny vehivavy izany hoe miasa eo anivo ny sampandrarahany fananantany izany? Dia faly miarabantsika eto amin'ny plateau, dia faly miarabantsika mpijery manjoa ny fandaharana any an-tokantrano ihany koa. Raha ny vehivavy eo amin'ny sehatry ny sampandrarahany fananantany, raha ny salanisa ny jerena dia ataoko angaha hoe mifanatsahana ihany izay vehivavy raha ny isa amin'ny zareo lehilahy. Ny antony dia tsy misy hoe fahasarotana
hoe nitokana mihitsy izany hoe fahasarotana mitokana amin'ilay fanatanterahana ny asa fa izahay ao amin'ny sampatrarahany fananantany dia biurokraty izahay miasa any amin'ny birao izahay asa azo ny vehivavy atao tsara mihitsy ny asa ao amin'ny sampatrarahany fananantany. Mazava izay hidirantsika lalandalina ny hoe vehivavy sy ny fananantany izay satria olana hita eny anivon'ny fiarahamonina eny a indrindraindrindra resaka hoe fandovana ara-pananantany no tena matetika hoe isiny izay hoe tsy fahafahan'ny vehivavy misitraka ny zony raha izay ny afahantsika milaza satria raha manana zanaka efatra menantany ray aman-dreny anankiray misy faritra hoe ny vehivavy ao anatin'ireo zanaka ireo tsy mandova na raha tsy izany indray raha mandova ihany ary dia hoe kely ny anjara lova natao ho an'ny vehivavy amin'ny hoe ny vehivavy mbola hiaraiaina amin'ny vadiny dia ny vadiny mbola afaka miaro anazy fa amin'ny lafiny hafa indray hoe ny lehilahy efa izy mihitsy ny lohan'ny fianakaviana izy ny natao hikaroka ny hamelomana an'ireo fianakavian'ireo dia ireo lehilahy ireo izany mahazo anjara lova bebe kokoa. Manahoana mahakasika an'izay ara-dalàna ve ny fanaovana an'izay hoe vehivavy kely ny anjara lovany na hoe tena tsy mahazo lova mihitsy zany lalàna misy eto amin'ny tany repoblikan'ny Madagasikara aloha no jerena raha ny lalàm-panorenana zany a dia voarakitra ao anatin'io lalàm-panorenana io a ny zofototra izay anana ny lasin'ny vavy ny lalàm-panorenantsika io koa dia manometraka fa tanytandalàna ary izay indrindra no entina hiadivana anafoanana ireo izay mety tsy fitoviana na ihany koa endrika fanavakavahana ny lasin'ny vavy eny amin'ny fiarahamonina io ary voalazan'io lalàm-panorenana io ary fa ny tsirairay dia mitovy eo mason'ny lalàna ary ny tsirairay a dia afaka misitraka ny zofototra avokoa tsy misy fanavahana ny mahalahy sy ny mahavavy izany a ary ny fanjakana mihitsy a no miantoka ny fananany tsirairay io raha ny lalàna velona eto Madagasikara indray no mijerena zany a dia ny akabeazan'ny lalàna izay mikasika mivantana na tsy ny resaka fananantany dia efa milaza avokoa mirakitra avokoa hoe mitovy a ny zony lasa ny vavy a raha ny fizakatany no resahana raha ny eo amin'ny sehatry ny fananantany manokana zany hoe ny lalàna izay mihatra ampiarina eo amin'ny fananantany raha tsy ilaza fotsiny ohatra afa-tsy ny didy tsy volana laharana fahempolo a tsipika enina amby efapolo amin'ny zato momba ny fitantanana ny tany vita titre sy ny matriculation izy io io lalàna io dia mandrisika ny tsirairay anoratra ny zony fananantany a mba hahafahany tsirairay a homaro toerana zany a amin'izay zo izay tsy manao fanavahany io lalàna io hoe lahy ihany na vavy a no afaka manoratra ny taniny eny anivon'ny sampandrarahan'ny fananantany a fa izay rehetra zany a fa mahatsapa fa manana zo fizakatany anankiray dia afaka manoratra sy misitraka izany avokoa koatra io lalàna io moa zany a dia voalaza teo zany hoe eto amin'ny fiarahamonina malagasy zany mbola misy a vehivavy tsy afaka mandova rehefa manambady izy raha ny lalàna mifeny fandovany eto Madagasikara izay efa nilazaiko teo moa zany tsy maintsy manaraka ny lalàm-panorenana iny a dia mitovy a ny zony lasin'ny vavy amin'ny resaka fandovana samy afaka mandova ireo raha tsy hoe anga hoe nisy nanao testament ny maty hoe ihanina tsy mandovana satria izy moa masy mandidy amin'ny fananana izy raha tsy nanao an'izay izy a dia mihatra avy an-trany zany lalàna hoe mandova lasa ny vavy miaraka mandova dia raha ohatra zany tonga any amin'ny sampatrarahan'ny fananantany ny
le rara zany a dia ny zavatra ataon'ny sampandrarahan'ny fananantany aloha voalohany dia tsy maintsy ny sampandrarahan'ny fananantany a mampiatra sy mijery hoe mifanaraka amin'ny lalàna misy eto amintsika ve a ity fomba mampanao andry zareo anankiray ity hoe tsy afaka mandova ny anankiray na hoe afaka mandova ihany izy fa tsy mitovy amin'ny lehilahy mijery izahay a raha ohatra ka hoe mifanaraka amin'ny lalàna ve io sa tsy raha mifanaraka ataoko angambany hoe tsy olana zay le kotioma an'le olona tsy olana raha mifanaraka amin'ny lalàna iny fa raha kosa mifandipatra amin'ny lalàna dia tsy maintsy mandefa zany amin'ny fitsarana zany hoe jereny fitsarana zany hoe ahoana ny fomba ampiarana n'ity zavatra ity afaka ampiarana ve tya sa tonga dia ny lalàna vetrany a no miatra ary amin'ny sehatry ny fandrefesan-tany raha misy zany ny atota taratasy momba ny fandrefesana tany ny matetika ny lehilahy zany no atao hoe manana an'izay tombon-dainy eo amin'ny fikarakaran'izay raha ny fahitanareo azy amin'izao fotoana araka le lalàna teo mbola hitatsikaritra ve zay sa efa mba mivoatra efa na miova mihitsy hoe mivehivavy mihitsy nay zao lasa marisika amin'ny fikarakarana amin'izany hoe antota taratasy tany zany ny fangatahana tamin'ny mpanjakana na ny fahazona na ny fananana titre aloha zany a dia efa voalazan'ny lalàna fa mitovy ny zao nolazan'ny vavy ho an'ny sehatra ny fandrefesan-tany manokana rehefa midina eny fotony zany zay a manao descente dia ho anay zao tsy maintsy manatrika ohatra zany ny tompon'ny tany ka raha mpivady ohatra zany no misoratra ao anatin'la titre na ny lahy na ny vavy a ndray amin'izy roa zany ohatra manatrika eo a dia efa manan-kery foana zay aminay zany hoe tsy voatery tsy maintsy ny lahy no manatrika na tsy voatery ny vavy fa afaka manatrika foana zany na ny vavy rery ihany ary ohatra zany a dia mitovyny hoe izy mivadiny teo na ny lahy ihany dia apresiana foana fotsiny zany a ny vehivavy aloha mba azoto ikarakaran'ny tany miaraka amin'ny vadiny ray faharoa apresiana koa zany rehefa mikarakarany taratasy a mba tonga dia hoe izy mivady foana no misoratra zany hoe rehefa angataka tany ohatra zany a dia tsy hoe le rangah ihany misoratra ao angataka an'la izy fa tonga dia misoratra ao mihitsy zany izy anankiroa miara-mangataka idirantsika lalindalina misimisy kokoa ny mahakasika an'izay hoe ny vehivavy sy ny fananantany izay rehefa av eo fa anaraka ny fampafantarana ny BMTT izay mpanohana ny ity fandaharantsika ny zoko ity aloha isika verina trana to anatin'ny fandaharana ny zoky isika araka ny efa nambara to dia ny vehivavy sy ny fananantany noloa hevitra ifampiresahana to anatiny ity fandaharantsika ny zoko ity efa noresahana teo ny mahakasika ny hoe mitovy a ny zon'ny lasin'ny vavy amin'ny fisitrahana ny tany eo amin'ny lafiny ny fandovana samy mpandova avokoa ary mitovy ny hahafahana misitraka n'izay zoa avy amin'ny ray aman-dreny amin'ny fandovana izay fa manahoana indray kosany eo amin'ny lafin'ny fifampivarotana satria zavatra hita ihany koa ihany anivo ny fiarahamonina eny hoe rehefa mividy tany dia ny lahy no lohan'ny vavy dia ny lehilahy foana no misoratra amin'ny tany fa ny vehivavy ohatrany hoe lasa manaraka fotsiny nefa ny zavatra ohatra ireny ihany koa indraindray miteraka ady eo anivon'ny ankohonana rehefa misy ny fisarahana tampoka lasa tsy tafiditra ao anatin'ny misitraka ny zony amin'ny tany ny vady indrindraindrindra hoe mbola tsy izy no mandova voalohany ny vadiny fa ny zanany mety hoe lasa tsy ahazo anjara tany tsony ihany koa izany ilay vehivavy manahoana ny mahakasika an'izay raha ny eto Madagasikara moa izany dia efa
Zay mihitsy zany le kolontsaina hoe ny lehilahy no mamelona ny vehivavy a, ary ny lehilahy no tokony asa tany a, ny zany hoe an'le lehilahy zany le tany, izy no afaka mandrara eo a, izy ihany koa no mitantana sy miandraikitra ny tany iny. Fa raha izay manokana eo amin'ny sampandraran'ny fananantany a, raha misy mpivady mividy tany ka raha mahita izay hoe ny lehilahy ihany ohatra no nisoratra tao anatin'ny fampivarotana hoe ny lehilahy ihany ny vidy an'ilay tany, dia tena mitaky mihitsy izay nanivon'ny sampandraran'ny fananantany hoe manambady ve ianao? Raha toa ka manambady izy a, dia izahay a no manoratra ny anaran'ny vehivavy a ao anaty titra homena an'ilay lehilahy. Zony izy mivady izy a, azo tao anatin'ny fanambadiana iny a, ifampizarana iny. Eto amintsika moa ny raha ohatra ka tsy manao fifanarahana manokana tao anatin'ny mariage, dia mbola ao anatin'ilay zaramira zany tsika. Zany hoe iny tany vidiana izy mivady iny zany anazy mivady, zaramira anazy mivady iny. Dia mamitaky izay a, atotataratasy a, fanamarinana zany fa anay manoratra ny anaran'le vehivavy ao. Raha miteny moa le lehilahy hoe any zaho célibataire, dia mitaky izay hoe aiza ary le certificat de célibat anao? Raha miteny kosa izy moa hoe zaho manambady a, dia miaraka amin'ny acte de mariage a, iny acte de vente iny miditra eny a, dia soratanao daholo ny mombamomba n'la vehivavy a, ahafahany misitraka an'la tany miaraka amin'la lehilahy. Manahoana ny endrika izay ao anatin'ny le titre iny mihitsy, satria mety misy manitikitika any ve zao any tokantrano any hoe za ve zany misoratra ao anatin'ny taratasy tanynay mivady sa tsy misoratra? Dia manahoana la endri fisoratana hoe le hoe vadiny fotsiny ve zany dia efa manambara hoe miaraka misitraka an'la titre iny izy mivady? Rehefa pitra mutation any amin'ny domaine dia mitaky izay hoe manao fangatahana la olona, dia ao anatin'io fangatahana io a takinay hoe manambady ve ianao sa tsy manambady, dia sorato eo ny anaran'ny vadinao. Rehefa hanoratra an'iny amin'izay zahay a any anatin'ilay titra, dia soratanay hoe ititantia dia andra ihanina teraka tao ananina monina tsy ananina manambady any madamy ra ihanina. Dia le izy akory tsy hoe misoratra fotsiny eo hoe manambady izy zany. Zao koa ny tsara ho fantatra, ny zavatra rehetra izay misoratra ny anaty titra zany dia manana valeur juridique avokoa, manana ny valeur andreny ary mitondra zory ny zavatreny. Ny fisoratan'le ramatoa ao anatin'le titre zany na dia mention fotsiny ary ny teri hoe vadindray ihanina, dia manana zoa izy ao anatin'iny. Ary raha ohatra any aorianany a hivarotra indray le rangahy hivarotra n'io fananana io, dia mitaky izahay hoe manaiky an'ity fampivarotany ity ve ny vadinao sa ianao rery no nivarotra an'ity? Mitaky fanao fisambaritra zany zahay a any amin'ny vadiny le any amin'ny vadin'le rangahy. Mbola eo amin'izay hoe zon'ny vehivavy amin'ny fisitrahana tany izay, nresaka lofontsika teo ny vehivavy, nisy fotoana atao hoe somary voaletsy kely, mitondra fananana na ny an-danina ny ankilany avy any amin'ny ray aman-dreny, izay le antsoina hoe mainty milaly. Raha nitanareo rehefa manao an'la famindrana amin'ny resaka fananantany manokana, ny famindrana amin'ny anaran'ny lehilahy ve nipetsaka? Izany hoe mainty milaly ny misoratra aminy sa mainty milaly ny vehivavy misoratra aminy? Amin'ny resaka famindrana ara-pandovana, ny lalàna momba ny fandovana moa zany dia milaza hoe izay lovan'ny lehilahy avy any amin'ny ray aman-dreniny a mijanona ho andra lehilahy, izay lovan'ny vehivavy a avy any amin'ny ray aman-dreniny koa mijanona ho an'ny vehivavy. Fa tsy eo zany le hoe tsy mifampiampita hoe ny lovan-dramose lasa ny matamatampoka, tsy mety izay. Raha ny statistika indray ny jerena, efa ataoko angamba hoe maro ihany tsy manana totanisa mazava, fa raha izay mpisehatra ny anivon'ny fananantany dia efa maro ihany ireo vehivavy a izay marisika anoratra ny lovany a amin'ny anarany. Efa resantsika teo ihany moa ny hoe ny eo anivon'ny sampandraran'ny fandrefesan-tany hoe mbola
vitsivitsy kokoa ny vehivavy, mirotsaka an-tsehatra ny anatin'izay hoe fandrefesan-tany izay. Fa ny tena tiana hidirana hoe mety hoe mahantoa mampatonga an'izay ve, satria fandresantsika teo ihany hoe misy asa sarotsarotra ihany ao anatiny, fa rehefa misy ady tamin'ny mantsy mazana ny asampandraran'ny fandrefesan-tany izay tonga hanao ny reconnaissance na ihany koa ny hoe fandrefesana na eny anivon'ireny tontolo misy ny fiarahamonina ireny misedra olana ve nareo amin'ny lafiny ohatra ny resa hoe misy foana ny fanarahandianareo ataona tompony andraikitra hafa na hoe mpitandro filaminana na ohatra zamana tanteraka ny asa? Amin'ny akapobeny aloha zany a, rehefa hoe miada ny tany dia io zany aloha tsisy hoe tsy maintsy vehivavy makenina ny lehilahy. Rehefa ohatra hoe manao expertise ohatra zany zay misy tany miady a, dia didim-pitsarana zany no miteny hoe ianao ny voatendry andeha hohanina, ianao ny voatendry andeha hohanina, zany hoe raha sendra vehivavy zany ohatra le lehibe amin'ny fiaram-piadidiana ny fandrefesan-tany ohatra ka izy ny voatendry hoeny dia izy zany no makeny. Dia amin'ny akapobeny zany aloha ny tany miady foana matoa anaovana expertise, fa le tany miady zany a misy ihany koa le hoe miady kely na miady be, zany hoe rehefa resaka fandovana ohatra matetika le miady a mety hoe tsy dia maninona zany, fa resaka le rehefa le ohatra ny tena fiarahamonina mihitsy no miady a, dia eo zany a afaka rehefa amin'izay fotoana izay mantsy miaraka amin'ny solotena fitsarana zany izay aloha rehefa manao l'expertise. Dia afaka ihany koa zany rehefa ilaina mitondra mpitandro filaminana zany zahay, ohatra ny requisitionné le force de l'ordre zany a mba hitantsoroka, satria indraindray rehefa mandritry ny fotoana fiasana eo a misy ohatra ny hoe lasa mety misy olana mitranga zany eo amin'le famitanay an'le asa, mety tsy vita ara-dalàna izy noho ny olana teraka le mpanatrika ohatra zany. Dia amin'izay fotoana izay zany ny hoe miaraka mitandro filaminana. Fa amin'ny akapobeny zany aloha tsy tena hoe rehefa miady dia lehilahy, dia hoe rehefa miady ny tany dia lehilahy mandeha, fa rehefa ianao voatendry zany dia mandeha. Ny fanontaniana manetikitika ny mpanaraka fantarana ihany koa amin'ity hoe ny vehivavy sy ny fananantany ity, dia eo amin'ny finiavan'ny mpivady a mety hitantaratra any aminareo sampandraraha mikarakara amin'ny fananantany hoe andeha hividy tany, sa tsitsikaritra any mihitsy zay hoe ny lehilahy sa ny vehivavy manana an'izay finiavan'izay mandrakariva? Tsy dia tena tsikaritra ny anivon'ny sampandraraha ny fananantany aloha izay finiavan'ny mpivady ny lahy na ny vavy izay hoe hividy tany. Fa ny zavatra tena hita eny izany a, dia amin'izao vaninandro iainantsika izao, amin'izao izany vao tena hoe mahazo a an'le hoe destination ekonomika izany ilay tany amin'izao. Maro a ireo izay efa mirotsaka amin'ny sehatra ny fandrararana amin'ny resaka tany. Dia toka angambany fa efa lasa any amin'ilay resaka fandrararana izany ilay izy no hoe koa hoe resaka hoe bien familial le izay angambany no lazako azy. Itirako kely le resaka fanamenty sambolaly teo, efa nyteny antsika teo hoe any anatin'ny resaka fandovahana matetika eritreretina foana hoe vehivavy mbola misy olona afaka ianteherana fa ny lehilahy no tena tokony hisitraka ny resaka fananantany. Mitovy amin'nytranga ohatran'izay ihany koa ilay hoe amin'ny resaka hoe fanamentisamolaly ny tany anankiray, dia rehefa avy eo mangataka niny taniny eny anivon'ny sampandraraha fananantany na eny anivon'ny bifa ihany koa, ary eny anivon'ny bifa ny tena matetika hitrangan'ilay olana, satria eny ilay mbola misy an'ilay hoe fiantsonan'ny mpiray vodirindry na hoe iza tokoa ny tena manamento milaly an'ity tany ity.
raha mbola hoe tany tsisy titre le izy dia afaka mbola atao izay fangatahana izay tsiny. Rehefa tonga amin'izay ara ilay fangatahana ilay tany izay nomaintisa molalan'ireo olona ireo, mazana ny fiarahamonina efa mametraka an'ilay hoe ny lehilahy no tena mila tany. Dia ny lehilahy foana matetika mahazo an'ilay tany. Manao hoana mahakasika an'izay? Mety hoe misy zavatra mandringa ve ao anatiny no mahatonga an'izay hoe rehefa miraikitra amin'izay ilay ady tany hoe izany tena nanamaintso molaly kokoa, dia ny olona fiarahamonina mirona mankany amin'ilay lehilahy kokoa hoe izany tena tokony ho tompony io tany io. Ia, mitranga tokoa izay ka anankiray izay matetika mpitranga eny amin'ny fiarahamonina. Araka ny voalaza teo moa dia efa kolontsain'ny Malagasy ny hoe ny lehilahy no mamboly ny tany. Izy ny karakarana io, anazy io izany rehefa mivoaka eo ny taratasy a dia tokony ho anazy io. Fa efa nolazaina ihany koa teo fa rehefa anao zavatra eny amin'ny sambatra raha ny fananantany dia tsy maintsy misy aloha fangatahana apetraka ao. Ny fangatahana apetraka ao a dia tsy maintsy misy foana ao anatiny hoe izao ra ihany na manambady andra ihany na dia mangataka ny sitraka ny zoa na mangataka anareo amin'ny sampandrarahan'ny fananantany a mba hitsirika ny fanamantisa milaly a natao tehiry amin'ny tany ohatra izao. Rehefa midiny izay a dia matetika izany hoe ny tany tsaratsara volen'ny lehilahy a fa misy tany tsotsotra ry amin'ny sisiny ery dia inona ataon'ilay vehivavy. Raha tena nanambady ara-dalàna nefa ry zareo misoratra ara-dalàna, raha ny tokony ho izy izany ny fanamantisa molaly natao teo amin'io tany io a dia vola avy amin'ny tao anatin'ny kominaté andry zareo. Na ny lehilahy ara izany namboly teo afaka misitraka soma tsara ny fanamantisa molaly iny ny vehivavy, fa tsy hoe lehilahy rery namboly teo dia raha vao nisy vola mivoaka fotsiny izany avy any amin'ny kominaté andry zareo dia afaka misitraka ny vehivavy. Intranga iny manko resaka hoe mpivady fa zavatra mitranga olona anankiroa no miady an'ilay tany hoe samy nanajary teo amin'ny tany io ary tena ekena hoe samy misy manatanteraka fanajariana. Fa indraindray a rehefa mahita lehilahy anankiray mangataka an'ilay tany hoe satria vehivavy ny eto amin'ny toerana aty aminay mbola matanjaka kokoa ny hoe lehilahy ny tompony tany, angatahany ampiarahamibambaray ao anatin'ilay tany rehetra ary ny vahoaka mirona foana matetika mankany amin'ny lehilahy. Be izy no araka ny fanambarateo eo ny vao fiarahamonina any amin'ireny toerana ireny mbola hoe tena lehilahy mihitsy ny natao hisitraka ny tany. Dia manahoana mety mba misy famakafakana momba n'ilay tany hidirana ifotony hijerena mihitsy hoe tena io tokoa tera matoty fa mamboly eto sa hoe tsy maintsy hoe rehefa manaiky ny mpiray mpifanolo-bodirindrina dia tsy maintsy izay olona ekeny mpifanolo-bodirindrina foana nomena an'ilay tany. Raha ny sampandraran'ny fananantany manokana moa izany rehefa midiny eny kianja manao fitsiriana dia tsy midina rery ny sampandrarahan'ny fananantany fa miaraka amin'ny fokontany a, miaraka amin'ny kommune, miaraka amin'ny solotenany vahoaka dia miaraka ihany koa mazava ho azy a ho an'ireo mpangataka ny tany. Rehefa midiny izay dia misy tokoa fanadiadiana ataonay hoe izany tena nanamainty milaly miaraka amin'ry zareo sampandrarahan'ny fananantany moa izay rehefa midina ihany koa. Dia izany tena nanamainty milaly nandritra ny afirina ny nanaovany azy atraizaka atraizany nanaovandry zareo an'ilay fanamaintisa milaly faritanay ao anatin'ilay izy izany. Izay ny voalazan'ny lalàna rehefa midiny izay a dia tsy maintsy mampiasa an'izay mba paikady sy pitsopitsony zavatra takiany lalàna izay mba ahafahan'ilay fitanana tsoratra izay nataonay eny an-toerana iny a manana ny lanjany izany hoe afaka ampiasaina amin'ny fanomezana an'ilay tany a an'ilay mpangataka. Manana zava-misy koa izany a rehefa ilay manao fitsiriana araka ilay voalazany mamako teo a, rehefa manao fitsiriana izany izay a dia mahazo miteny daholo ilay olona rehefa omena fitenenana na lahy na vavy. Izany hoe raha ataontsika izany ohatra ny hoe ilay vehivavy nanamainty milaly amin'ny faritra ilany ohatra izany a dia afaka manao fanohanana izy izany ohatra amin'ilay fangatahan'ilay lehilahy ohatra ny lehilahy izany a mieritreritra hoe angataka n'iza manontolo nefa n'ilay vehivavy ohatra izany nanajary a n'ilay faritra ilany a dia afaka mametraka taratasy fanohanana izy izany hoe aa za tsy manaiky amin'ny angatahan'ilay ramose ty a ny faritra manontolo fa izany nanajary an'ity ohatra izany dia afaka manao an'izay fanohanan'izay izy izany a d
dia ni ni ul fokon ul sotra zany koa zany aloha izany ary mila mila vavolombelona zany no efa nanjarin le olona ro tota teo e fa tsy hoe le lelana kray teo le lelara irery dia koatra an'izay a izay no mahatonga nay miaraka amin'ny manapahefana eny atoerana izany hoe manapahefana eny atoerana aloha izany a no azo lazaina hoe rehefa sanatria tena hoe misy ady tany mantsy eo dia tonga dia any foana ny olona no tefa voalohany izany a dia ry zareo koa izany tsy maintsy hoe mba mahafantatra ny zavatra misy eny amin'ny tany misy anazy eny amin'ny faritrym-piadidiana hoe aa tena rakoto marina na rasoa na ohatr'izay no manajara ny tany izany a dia izay izany a rehefa voarakitra ao anatin'la PV anay izany izay a dia jerenay koa izany izay jereny any amin'ny sampatrarany fananantany koa izany izay le hoe misy fanoanany ity dia indrindraindrindra rehefa ohatra hoe mivadika titre rehefa lasa immatriculé tamin'ny fanjakana izany izy a ho an'ny olona anankiray a dia mankany aminay topo ohatra izany a andehanao bornage izany izay an'la toerana dia tsy maintsy voafaritra eo foana le hoe tia misy fanohanana raha vao misy fanohanana izany dia tsy maintsy jerena akaiky izany le anton'la fanohanana e ohatra hoe tena tsy le olona nangataka ihany nanamainto milaly nanajary na ohatra izany tsy maintsy jerena izany le fanohanana sy fangatahan'le le vehivavy ohatra raha ohatra hoe le vehivavy le mpanao fanohanana fa tsy hoe satria izy lehilahy dia tonga dia misitraka fotsiny ya ankasitrahana reto vahiny nasaintsika tamin'nyity anio ity a nyresaka mahakasika an'izay hoe ny vehivavy sy ny fananantany mariana fa tafetra ao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izay mitanterahana ny fahavalo ny volana martsa iteo ity fandaharantsika tamin'nyity androany ity a ankasitrahana ramatoa rahafalimanana rindra adjoint au chef circonscription domenial et foncière vao avaradrano ankasitrahana torak'izay ihany koa ramatoa rahavelarimanana tsiriaina nomenjana asa adjoint au chef circonscription topographique avao avaradrano ihany ankasitrahana ihany koa ireo teknisiana rehetra miara-ny asa na antotosany ity fandaharantsika ny zoky tamin'n'ity anio alin'ny talata ity na manasoava andria maritafika Ny vehivavy sy ny fananantany no ny fitoran'ny resaka tamin'ity alina ity ny fandarana zoky izay manasa vahiny mandrakariva moa eo amin'ny famelabelarana sy ny fanorotsoritana ny amin'izay hoe ny zoo izay ny zoo izay mandrakariva vao faritra ny lalàna raha ny fanazavany reto vahiny tamin'ity alina ity momba izy hoe ny vehivavy sy ny fananantany izay dia voaro ny lalàna tsara eto Madagasikara ny zony ny vehivavy hisitraka na anana ny fandrarahana eo amin'ny tany iray ary tsy misy manana tombony na ny lahy na ny vavy eo amin'izay fisitrahana ny zo momba ny fananantany izay fa mitovy ary manomboka efa misandrahaka sy mahazo vahana ao any avon'ny fiarahamonina malagasy ny firosonny vehivavy eo amin'izay fisitrahany zony izay sy ny fikarakarany akapobeny ny manodidina ny zony indrindra eo anylohan'ny lalàna sy ny fanjakana ny manomboka eo amin'ny sampanaraha misahana izany fananantany izany sy ny sampanaraha miandraikitra ny fandrefesantany dia hitantaratra ny fahavitrihan'ny vehivavy andray anjara ao anatin'izany tontolo izany ary eo amin'izay fisitrahana ny zony amin'ny tany izay ihany koa dia misongadina ny fijoroan'ny vehivavy ho amin'izay fiarovan'ny zony izay tsy natao hiadivana na ampiadivana ny lehilahy sy ny vehivavy akory fa natao kosa mba ampafantarina ny tsirairay ny zony sy ny andraikiny eo anylohan'ny lalàna sy ny fiarahamonina ny fandarana tahaka izao ary dia tsikaritra izany fa miroso mandrakariva eo amin'ny fanomezana lanja ny vehivavy amin'ny zo voafaritry ny lalàna ho azy ny fanjakana eto Madagasikara izay no voafaritra tao anatin'izao fandarana ny ariva izao ka dia ankasitrahana antsika tamin'ny fanarana azy hatramin'ny farany farinaira zafina velo sika rehetra any an-tokantrano fa misy ny fahatsika mifandray amin'ny eto anivo ny fandaharana ny zoko a dia eo ny fb ny zoko a eo ihany koa ny email ny zoko viva 2019@gmail.com ary ny laharana maintso 777 asytsika atao ihany koa ny manantona mivantana ety amin'ny fahitalavitra viva arena ivantra rehefa talata maraina mialohany amin'ny 2000 folo ratoandro raha misy ny tatitra tiana atao mahakasika an'izay
izay hoe fananantany izay azontsika atao ihany koa ny mandefa aloha hevitra ao anatiny izay rehetra izay fampiresahana amin'ireo vahiny asaina eto amin'ny platoan'ny fandaharana ny zoko. Ankasitrahana indrindra ianao tompoko lasa tompoko vavy nanaraka ny ity fandaharantsika ny zoko ity. Feloma tompoko. Feloma.